Sary, sary, henjiky ny lasa, tsiaro, tsy voanisy ny belona, angamba tsy fohy ka nanosika ny olatra sy nanao ny fanaferana ny olatra aza. Sary, henjiky ny lasa, tsiaro namela mamy nefa koa nandratra ka tsy ho voakosika. Fahasambaran'ny henjiky ivelany ihany amin'ny kaozin-draha idealy. Soa fa nisy ny penina ka matsy fohy ny tasitara mbola nanosika hanoratra. Very tsy nahina fa navela nanolatra. Hafa ihany ilay fa zaza tsisy ininieritreretana. Nenina, ny hadisoana tsy fanahiniana ankehitriny babena sy hoentina. Nefa ireny toy ny rano lasa entona any amin'ny farany hody rano ihany. Fanantenana tsy ho lany f'efa nandalo ny latsa namono. Sao miandry ny anjara hamelona. Mitady fahombiazana ho ajoro ho tsangambato velona. Dia hoy aho hoe soa fa nisy ny teny namela hafatra handefa anatra. Indraindray mandefa teny masiaka mandratra ny hafa. Mivatambatana ohatran'ireny aho mitafatafa amin'ny akamaka eo amorom-patana. Reny D'efa fahasambarana ho ahy, fifaliana ho ahy, fitiavana ho an'lah, ny omby raraka lasa fandriampahalemana ho ahy, fandriampahalemana ho ahy. Raha nananako fahafahana sy fahefana niverina amin'ny lasako hanintsy ny hadisoako dia aleoko niova lalana toa raha nataoko namana raha ireo nakamora hanovaiko antsokosoko safidy no lehibe fahanterana efa didy indrisy tsy ana na an'lany hametraka ny didy dia aleoko nibaopy ambany tany nikolokoloana fihetsem-po miseho rehetra nokaloana ora vahako sento fifaliana anaty fahoriana sy fihafiana yeah. Piso an'ny akama rehetra iarahan'ny-tolona rahina hatramin'izay ka hatramin'izao peace yeah. Yeah, OTKL Keto represent RMT.